Ny malalan'Andriamanitra sady voantso ny masina, hitombo aminareo anie ny fahalalana-tsaran'Andriamanitra Ray sy Jesoa Kristy Tompo. Amen. Dera sy misaotra anao zay Ray ô, noho ity alahady fahatelo manaraka ny Epifania ity, izay ankalazana anao eny anivon'ny fiombonan'ny Fiangonana Kristiana eto Madagasikara. Ity mantsy no alahadin'ny ffkm izay ahatsiarovana indray ny herinandro fiaraha-mivavaka maneran-tany. Koa mitenena indray ianao Tompo ô, fa mangetaheta anao ny fanahinay amin'ny anaranao Jesoa ilay Teny Tompo nofo naovana izany vavaka izany. Amen. Ny bokin'i Malakia toko fahatelo andininy 7 voalohany no anjara mofonaina ho antsika. Malakia toko fahatelo andininy 7 voalohany, vaky toy izao izany amin'ny anaran'i Jesosy. Indro haniraka ny irako aho, ary izy hanamboatra lalana eo lohako. Ary ny Tompo izay tadiavinareo dia ho avy tampoka eo an-tempoliny, ary ny anjelin'ny fanekena izay irinareo dia indro tamy izy, hoy Jehovah Tompon'ny maro. Neva iza no mahataty ny andro niaviany? Ary iza no mahajanona raha miseho izy? Fa izy dia tahaka ny afon'ny mpandrendrika sy savonin'ny mpanasa lamba, ary hipetraka handrendrika sy hanadio volafotsy izy, eny hanadio ny taranak'i Levy izy sy handrendrika azy toy ny fandrendrika volamena sy volafotsy, ka dia ho an'i Jehovah ireny, ho mpanatitra fanatitra amim-pahamarinana. Dia ho mamin'i Jehovah ny fanatitry ny Joda sy Jerosalema, toy ny tamin'ny andro fahiny sy tamin'ny taona taloha. Ary hanantona anareo ho fitsarana Aho, ka ho vavolombelona faingana hanameloka ny mpanana ody, jangajanga, ny mpianitsitoha, ny mpampahory, ny mpikarama amin'ny karamany amin'ny mpikarama amin'ny karamany mbamin'ny mpitondra tena, Ny mpampahory mpikama amin'ny karamany mba mitondra tena sy kamboty ary izay mampahory vahiny, fa tsy matahotra Ahy izy, hoy Jehovah Tompon'ny maro. Fa izao Jehovah dia tsy miova, ary ianareo ry taranak'i Jakoba dia tsy fongana, hatramin'ny andro nirazanareo Ahy dia efa niala tamin'ny didiko ianareo ka tsy nitandrina azy. Miverena amiko, dia mba hiverina aminareo kosa aho, hoy Jehovah Tompon'ny maro. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny teninao no fahamarinana. Amen. Manasa anao aho hamaky ny bokin'i Malakia fa toko telo monja. Miavaka tsara ato amin'ity bokin'i Malakia ity hafatra telo lehibe eo am-piandohana dia hafatra feno fitiavana. Eo amin'ny faharoa dia hafatra feno fanamelohana ary eo amin'ny hafatra fahatelo dia hafatra feno fanadinana, feno fitiavana, feno fanamelohana ary hafatra feno fanantenana. Hanameloka ny firenena Israely Andriamanitra satria hoy izy amin'ity lahatsoratra masina ity ao Malakia toko voalohany andininy fa enina manao hoe, Raha Ray aho, aiza izay hajako? Raha Tompo aho, aiza ny taiza-tahotra ahy? Hoy Jehovah Tompon'ny maro aminareo. Raha Ray aho, aiza izay hajako? Raha Tompo aho, aiza izay tahotra ahy? Tena Mody hoe manompo an'Andriamanitra ny olona. Vetsy ankilany koa, ny faharatsiana sy ny fahalotoana dia tena mampitampim-bava. Tsy maintsy hanantona ny olona izy ho fitsarana. Eo anatrehan'izany, mampiomana izy fa ho avy tampoka ao amin'ny tempoly. Hitantsika indrindra izany eto amin'ity toko fahatelo. Andininy voalohany dia ho avy tampoka eo amin'ny tempoly. Mialohan'izany fiaviana tampoka izany anefa dia mbola miala nenina izy maniraka ny mpanompony naniraka mba hanamboatra ny lalana. Lalana tiana amboarina eto dia ny foko sy ny fonao izay tsy avela hanapaka ao aho ny faharatsiana sy ny fahalotoana. Ka eto dia hampiasa afo izy handrendrika sy hanadio, ary hampiasa savony izy, dia ny savonin'ny mpanasa lamba ho fanadiovana. Ny volamena na ny volafotsy rehefa arendrika ao anaty afo dia mivoaka tsara ny hatsarany. Ka tian'Andriamanitra hivoaka koa ilay hatsaran'ny olona tsirairay avy dia hampitahan'ny lovany fizahan-toetra mivaivay sy fitsapana faran'izay mafy. Mandia izany rahateo tsika izao amin'ny alalan'ny valanaretina. Mba hampiverina ahy sy hampiverina anao eo anatrehan'Andriamanitra satria tian'Andriamanitra isika hiverina ao aminy satria efa niala tamin'ny didiny ka tsy nitandrina izany. Marina le tenin'ny mpaminany Jeremia hoe. Ity firenena ity manaja ahy molony fa ny fony kosa manalavitra ahy. Jerevo ity faharatsiana misy eto amin'ity izao tontolo izao ity. Tian'Andriamanitra ho foana sy ho rava izany ka ampirandaloviny izao fitsapana faran'izay mivaivay izao izaho sy ianao. Amin'ny olona dimy Sanatria ny vava efatra maty avokoa. Dia ho aiza izaho sy ianao? Eto manamboatra ahy sy manamboatra anao izy mba hiverenana ao aminy. Mampiasa ny savonin'ny mpanasa lamba izy mba hampadio ahy sy hampadio anao. Inona moa io? Ran'i Kristy izay latsaka tao Kalvary hampampadio antsika ho afaka amin'ny tsy fahamarinana rehetra. Mbola miala nenina amiko sy aminao aho ny Tompo a, koa miverena ho Aminy. Jesoa rahateo efa tonga hitady sy hamonjy sy ny very. Tonga Izy a, tsy avy hiantso ny marina fa ny mpanota tahaka ahy sy mpanota tahaka anao aho no antsoiny a, hiala amin'ny ratsy fanaony aho. Mba ho velona zasy anao. Dia hanakoako am-pontsika anie ity tenin'i Isaia mpaminany ao amin'ny toko faha-55 ity, ery amin'ny Isaia mpaminany toko faha-55, ery amin'ny andininy fahenina ka hatramin'ny fahafito manao hoe. Mitadiava an'i Jehovah dia ny mbola hita izy. Mintsoa azy dia ny mbola akaiky izy. Aoka hagnatso fanahy hafoy ny lalany, ary ny tsy marina hafoy ny heviny. Aoka hiverina ho amin'i Jehovah ireny aho, fa mindra fo aminy izy aho, eny Andriamanitsika, fa hamela dia hamela heloka tokoa izy aho, fa efa tonga ny Zanak'olona Hitady ahy sy hitady antsika rehetra mba tsy ho very. Manatona ny Tompo aho fa raha manantona Azy ianao dia tsy ho laviny aho. Manatona Azy dia hanantona anao. Izany ny hafatra ho antsika manoloana izao fitsapana sy fizahàn-toetra faran'izay goavana izao. Amen. Misaotra anao izay Ray ô fa ampandalovinao izany toe-javatra maro samihafa izany izay mba tsy hatafandrimandry anay fa mba hialanay amin'ny ratsy fanaonay ka hiverina aminao. Ao aminao irery ihany mantsy misy famelan-keloka. Ao aminao irery ihany misy fanantenana ho anay ary ao aminao ihany no nananana hery sy faherezana. Dia ampivereno aminao ny fonay Tompo ô. Fakana amin'iza moa izahay? Fa Ianao no manana ny teny fiainana mandrakizay. Dia sitraka indray ny ary hivavaka hoe, Rainay izay any an-danitra, masìna anie ny anaranao. Ho tonga anie ny fanjakanao. Atao anie ny sitraponao ety an-tany tahaka ny any an-danitra. Omeo anay anio ny hanina sahaza anay, ary mamelà ny helokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay. Aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafà anay amin'ny ratsy, fanao ny fanjakana sy ny hery ary voninahitra mandrakizay. Amen. Tanterahan'ny Tompo amintsika anie izao tsodrano izay tononina amin'ny anaran'ny Ray Zanaka ary Fanahy Masina izao a. Raiso amin'ny finoana sy fanantenana izany. Ary Andriamanitry ny fahasoavana rehetra izay efa niantso anareo hanam voninahiny mandrakizay, efa niaritra fahoriana vetivety anareo a, dizina ny tanteraka sy hampiorina ary hampetra anareo tsy hanan-tsiny ao amin'i Kristy. Ho Azy anie ny voninahitra mandrakizay mandrakizay. Amen. Voninahitra anie ho an'Andriamanitra irery ihany a, amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.